Miranda Andavatozoka na Sandanaina. Nosoratany Rakotoary Malalina Tokimamy Aina na Natiorako FT. Ho velominy Saloy. Ony miajanirina Anjariliva miaraka amin'ny Arliva Nirina Rochelle ary Tahina Nantenaina. Tovy razana mamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantotosa. Andro fahenina Ve zany ny fonenako sazaty Paty ahita masoandro sy ny momba ny tontolo manodidina izany afa voafehy loatra ato. Voafehy nefa mahita fiadanana. Fiadanana? Oay. Dia iza zany tia mitondra namandehandeha ity? Aleoko rangahy miaina sy mankafy amin'izay misy fa ngahy moa afaka mitrotra. Aleo fotsiny angavy mafy amin'ity mitondra aty mba ho tompon'antoka sy anana zohibaiko azy amin'izay ilako azy amin'izay. Matoa izy tsy saroto mitondra anahy dia noko koa fa tsy ahasarotiny azy izany fa aleo aloha andramako. Le tsy fantatro milanja eto sy eroa. Eto efa manaiky olona ato aminao ka mangataka aminao avelao mba ho maso madidy amin'ity vatany ity, mba hitondra azy amin'izay tiako alesy resaka amin'izay tiako resahana. Ao fa tsy haiko sy andrianiko ny vatanao na dia tsy fantatro ary hoe izy ianao ary inona ny ataoko ato aminao. Miangavy moa tena mba miangavy. Zay rikaka lasa sarodalana be ny makaty aminao Impirehefa nanantany azy ho tsika riantsa fangana izy valany. Kanefa dia misy fananasitona antsika tsotro izao anantona siditra amin'ity andava-tozo ity. Maty fa inona ry avitra no antony izao efa filaminana nadritra ny taona 2010 be izao ve dia maninona indray no manjary asa misy an'izao tampoka misy zavatra tsy mampalanikako mihitsy ny avaka. Ka inona ary? Izy anefa tsy mainty mivaky amin'izany mivantana mihitsy aloha hatreto. Ka izany ingeo ary Nihevitra tao anatin'izay 2010 taona mahery izay fa efa nalamina ny fiainantsika telo mianaka. Hitako I Mirana izay efa lehibe sy efa mianatra amin'izao. dia inona no atao ry avitra? Ahoana ny fikirana ny tiako hoe inona no tediaviny amintsika mba hisindarany adesirany Tsy haiko ny riantsa fa dia atrehana aloha izany tsy zava-miseho. Avitra biby iny misy biby manatona avy any amin'ny fidirana n'ity lavaka ity. Biby ve ty? Fa tsy ve moa le biby goavana mihitako teny an-tapiteny-pohatra. Dia inona izany ny faraisany lava-tosoka? Sa bibilokako ve ty? Intelo amin'izao maty izao nahitako an'ity biby ity. Avitra manditsy makaty amintsika nge izy izany matahotra Avitra. Fa nahoana moa no milazo matahotra reo? Lozaro le bibilava ve izany teny izany? Ianao tena miteny marina mafy le bibilava goavana be. Tsy fanenjika tsony izay ity atao anaty kizo ato fa dia mpararehetra sy miandry izay ataon'ity biby ity sisa atao eto. Mahagaga mihitsy nareo reto ka. Ohatra
dia mizotra ho any amin'ny tsakikakinareo iny nareo nefa dia variana sy lozanareo eto fotsiny. Fa tena ianao tokoa ve izany miresaka izany? Iano fona rezay. Azaka tean'izay dia mba miangavy ihany koa. Aza manantona anay akoho fa raiky tahotra tanteraka izay mivady mijery anao. Fa everinareo anao inona nareo moa ny atahoranareo e. Inona koa ny fahotanareo no mifonankonareo? Te hiteny zavatra ray monja aminareo fotsiny za tonga eto io. Fa zavatra iny izany kay azafady. Tsotra kely. Ajanony manomboka eto ny fiankinanareo amin'ny kiakiraimbelo iny. Maninona tsara? Fa ino ty zavatra lazainao? Raha salama sofina tsara nareo dia tokony horenareo ilay teniko teo ka tsy izany re toko fa tena nahitanay fahasoavana nge iny kiakiraimbelo iny. Raha ny koa zay raha mba haneo fitisy fankasitrahana azy. Fahasoavana? Ndry mampalahelo ary eto nareo marina mafy. Ay mbola samy jabaka ty ihany alany le menarana hely ty. Kiakiraimbelo marina. Enao mihitsy izao ny resako eto. Dia aza miseho mampiroro akoho fa tokony tian-davadosika ty talohanao ka mahalala tsara mifitaka behivavy somanao kely saina. Fa iza mihitsy moa zany ianao miseho amin'ny feom-behivavy io ray ny fitakana mba ny fitombohan'ny zanak'olombelona fa ngatsy efa sady mamaly ahy ihany ianao zany e. Fa itsoko kely fotsiny fa diso ny valiteninao. Ny zanak'olombelona ny ty vadibadika zatra mankatory ray ny bebe setrasetra. Ay, de fakahita kely aty zany tsika fa andavadozoka fonenako tsy avelako viravorainao zany. Tandremo zany. Loza fa tena lasa mitsakotsaka izany lozoka misy atsika izany masika. Iafitra. Izany tany alefa tena tsy fakahitana tsoringy ato anatin'ity lozoka be ity. Finoriapotaka seloka manjolovitra be. Nakaiza le biby teo? Fa le biby ve no ambony aminao zany hainao e. Anao ahoany mirana kely raha ho tototratsika? Okamboty sahady. Tsy haiko fa lasa ohatra no mitsetran' le biby lavako avana be teo iny fotsiny aho zao fa inona ny anton'izany? Andao ry afitra ivoaka malaky tato aloha fa misy tany efa manomboka mitresaka sy kelikely koa ty akaikitsika ty. Angana re ianao e. Andrasoro. Fa ahoana? Aza mirosona aloha ianao. Aleo velo eto amin'ny safanandavaka ray titsika. Fa ahoana? Efa tsy ho ela dia irota io aloha io. Ary malaky ianao aza miazo avy eo lasa miofotrofotra be koa ny izany tany izany ry afitra e. Fa iza zany? Lohako. Miapako. Zara nareo tsy navelako fatifaty foana tao ary nareo ilay mpamitaka reto Kiakiraimbelo. Tena feo mizanandreko zany marina. Kaka, fa iza no misy anay izao mba lazao anay? Mba avoaitato moa izay ryako fa tena matahotra. Tena fantatra ny koa mirana zanakay. Zanakay? Zanakareo anga? Rediredy. Fa izy ty aizina be misy anay ty. Fa inona re ny ratsy nataonay ianao ry kaka? Inona ny ratsy nataonay ianao dia anaovanao anay ohatran'izao Fa maninona nareo moa za? Salena velako faty io tsahany tany taony mety taminareo faty tsy le nivonjeko ohatran'izao.
Raha azo tsara zany dia fitiavana anareo daholo zany. Saingy nininareo tsy jerena fa naleonareo ny zilalakafaka nandositra amin'ny fitsipiko. Mbola tsotra aminareo aho zao ka voakako tatonareo rehefa misasaka ny alina. Fa nisy fipetrapetrako tia. Tsy maintsy dedavanareo vaholana faran'izay ainga. Fa raha tsy zany dia ny ainareo telo mianaka no anefa ary sazy faran'izay enjana indrindra no ambadiky ny fivilianareo fandondray. Fa fiviliana fandrona ahoana indray tiako fa tsy azonay. Vonona iaino sy anaraka ny fipetrapetrako ve nareo sa ahoana? Toa za indray mantsy ny adikadinareo sy dedavanareo fanampanazavana kanefa dia nareo izao no nanota tamiko. Kiaka, efa nisy nanaraka ny sitraponao foana zahay ary efa nianako tanteraka sy nanaiky an'izay nilazainao. Lazao anay ary izay tianao ataonay ka naisitra an'izao atezeranao aminay izao hoe zao ary ka eno tsara. Tsy maintsy mitady hevitsy nareo amin'ny ngorana an'ilay zaza ratsy vintana ka hamerenanareo an'ny mpiazy eny an-tendrombohitra tapitsena indray. Mbola velona sy mirehary ihany ilay zaza ilay tokony ho faty izay nangatahako taminareo ka ilaiko fongorona fa vintan-dratsy mpanimba. Manina tsara Kiaka, fa velona hoana ilay zazakely efa natsifina 5 taona mahery lasy zay. Tanako roa zao mihitsy angena ny mpiazy ary nahita fa nigodina naraka ny rian-drano izy ka tsy ho faty ahoana. Fanahy ka mahalala ny zavatra vita sy ny tsy vita raha madio kely antsa. Ny fantatro dia mila reko sy hitako aty amin'ny tontoloko fa maty ilay zaza ratsy vitana. Mazava. Fa inona ihany ary ty zavatra mbarana kaiky aminay ty. Fa tsy mandeha ahoana koa Miranda. Kanefa ny dia hiantsy izao mihitsy na mimpiazy tamin'izany fotoana izany. Aleo raha ekena ampileteny dia rehefa tafavoaka tato mandinika an'izay leferina momba an'izany. Izay fanapahan-kevitra reo nandrasako fahazailozana amin'ny mpanondrika fotsiny e. Eny ary aleo fa jerenay manokana momba an'izay ary mametoka ianao izay fa ho vitanay izany zavatra takinao izany. Na dia hita aza fa ho sarotra ny anamarina anay fa natsiponay araka ny baikinao tokoa i mirandazanakay tamin'izany. Ao rehefa ezaka izay Kiaka dia mba avelao enam-pilaminana amin'izay rehefa aza dia sasiana mafy izay e. Aleo koa mba hivoaka ho eny anivon'ny zanakay izay raha sitrakao. Tsy nazava taminao angany teniko teo fa misasakalina vaoka mamoaka anareo tato amin'ny tontoloko aho. Atoronareo izao ary tsy atsapakory izay fotoana sy fomba ny voanareo nandava-dozoka. Toropetroka teo kosa zany. Mavesara tampoka teo koa zany masoko zany. Miranda andava-dozoka na sandanaina. Nosoratany Rakotoary Malalina Toky Mamiaina na Natiorako FT. Novelominy Saloy Ony Miajanirina Anjarliva niaraka tamin'ny Arliva ny Rina Rochelle ary Tahina Nantenaina. Tovorazana mamonjy no nandray feo. Anjarliva no nanantotosa. Mbola itoy